Akafaliana tranoray teo plasitoko vavy no entsidina tokantranonao amin'izao alarbiala fa 4 ny volana Jona 2024 izao. Atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mazatra dia mbola niako ny valinaretina Covid-19 ihany no entintsika manomboka ny fotoana amin'ity ariva ity. Olona 13 vaovao indray no mitondra ity itsimbokaretina ity ka ny 13 tamin'ireo dia avy eto Antananarivo, ny 20 tany Moramanga, ny 3 avy any Toamasina, ny iray avy any Mahajanga ary ny iray avy any Anosibeanala. Iray kosa no namony ainy tamin'ity androany ity ary 17 hafa sitrana mitatotra andrindra ny andindininy izay ny profesora Flortina Anta. Ny anomboantsika azy dia nisy ny lavo indray vokatry ity valinaretina Covid-19 ity zany vehivavy 40 taona no tsaboina tany amin'ny CHU Morafeny Toamasina 70 zany nisan'ireo olona izay lavo ny valinaretina Covid-19 ity teto Madagasikara. Toizatsika zany amin'ny fanomezana ny isan'ireo olona izay vaovao indray hitako fa mitondra ny tsimbokaretina coronavirus misy 13 izy ireo. 17 no sitrana somatsara tamin'ity andro anio ity ary ny forme grave dia ny ena anankitelo 8 ny forme grave tateritsika amin'ity andro alakamisy 4 alarobia 4 volana Jona 2024 ity. Ho any amin'ny faritra Antsinanana avy hatranytsika mbola makasika izay Covid-19 izay ihany mahery ny 50 isan-jaton'ireo marary voatily mitondra ny aretina Covid-19 ny efa sitrana araka ny fanazavana nomen'ny gouvernoura ny faritra Antsinanana efa manomboka voafehy araka izany ity valinaretina Covid-19 ity raha ho an'ny faritra Antsinanana. Fanazavana hoentin'ny namana Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Manomboka voafehy ny valanaretina Covid-19 ao Toamasina araka ny tatra nataon'ny gouvernoura ny faritra Antsinanana androany. Raha ny fanazavana netiny dia mihoatry ny 50 isan-jato ny marary voatily fa mitondra ny aretina Covid-19 no efa sitrana. Raha nanomboka tamin'ny fotoana izay nanomboan'ity valinaretina ity zany dia nanodidina ny 700 teo eo ny olona voatily fa nitondra an'ilay valanaretina coronavirus. Ny tsara marina kosa nefa dia ataoko hoe manodidina ny 20 isan-jato n'ireo olona voatily ireo dia olona asymptomatika daholo na tsy mitondra an'ilay soratra aretina. Ka raha ohatra ka efajato no efa sitrana soamantsara dia mbola misy manodidina ny efajato zany ny eo andalana fanarahana ny traitement. Raha tao anatin'ny volana vitsivitsy dia azo lazaina hoe tany Toamasina no tena betsaka ny olona voatily nitondra ny tsimbokaretina io fa amin'izao fotoana ikoranantsika zao kosa zany dia azo lazaina hoe mahavelombolo ny zavatra mitranga any Toamasina satria dia manodidina ny efajato amin'izao mahery kely ny olona izay efa sitrana tanteraka niverina ny von'ny fiarahamonina rehefa nanaraka fitsaboana ary ny mafaly dia ny ankabeazan'ireo olona reo tompoko dia nanaraka fitsaboana ny sotro an'ilay tambavy CVO daholo. Azo atao zany no milaza fa dia efa manomboka voafehy ny valinaretina coronavirus raha ny Toamasina no lazaina ary ilay chaîne de contamination dia efa manomboka voafehy ka na izany tsy zany dia mbola manentana ny vahoaka ny Toamasina satria ny valinaretina coronavirus dia tsy misangisangy ka voameka mafisitsika ny fitandremana, voameka mafisitsika ny fanajana ireo fepetra rehetra satria dia ny fanazantsika rehetra ny fepetra toy ny fitondrasana ny kasibosy ihany ary ny tsy fitangorongoronana ary ny fanasana tanana matetika no azo lazaina hoe mahatonga antsika miroso tsy moramora tsy kelikely amin'izao fahasitranana sy fandresena ny coronavirus zao. Nambaran'ny gouvernoura ny faritra Antsinanana fa zava-dehibe amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 ny fisokafan'ny toeram-pitiliana LA2M na laboratoire d'analyse médicale malagasy eny Androhibe.
fa notanterahana androany teny Ivato ny fampafantarana ny fisian'ny orinasa malagasy Gasikara, orinasa zay anamboatra fiarakodia moto izy ty. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mihitsy ny tonga teny Ivato nitarika ny lanonana fanolorana ity orinasa Gasikara ity. Nampahafantarina androany teny amin'ny hôtely Kintana dimy teny Ivato ny fisian'ny orinasa malagasy Gasikara, orinasa izay anamboatra fiarakodia sy moto ary scooter. Nambarany filoham-pirenena fa tafiditra amin'ny fampiroboroboana ny indostria eto Madagasikara ny fametrahana ny orinasa Gasikara izay miara-miasa amina orinasa sinoa mampiasa ny teknôlôjia Alemana. Nambarany filoham-pirenena Andry Rajoelina fa mizara dingana telo ny fametrahana ny orinasa Gasikara eto Madagasikara. Ankehitriny tsika hiara-hiasa ny orinasa anankiroa na joint venture ny Madagasikara ny fahatelo dia orinasa sinoa miara-miasa amin'ny teknôlôjia sy ny firenena Alemana izay anatitosa sy anamboatra an'ny fiara any moto zay kazaitsika hitatsika eto any hoe marka Gasikara. Misy tanatohatra anankitelo ny fametrahana zany famokarana zany fiara vita malagasy zany. Ny tanatohatra voalohany zay ataotsika ary ny androany dia fampahafantarana ny marka malagasy satria tsika molona aminazy hoe Madagasikara, Gasikara dia nataotsika vonona ary za mihitsy moa safidy an'ilay anarana hoe gasy satria tsika koa mijery amin'ny ireo mpanjifa ireo mila an'izay ny fitaovantsika any ivelany satria ny zavatra atao dia mamokatra aloha tsika amin'ny filan'ny malagasy fa mieritreritra ihany koa tsika ny anondrana manerana ny Afrika sy manerana an'izao tontolo zao. Zay ny nataontsika ny hoe gasy dia natonga an'ilay kara ohatran'ny hoe kara fiara zany. Ny mampalazatsika dia ny omby na ny armoirie république raha mahity ianareo dia misy an'io lohan'omby io eo amin'ny armoirie ny république. Nampalazatsika ihany koa ny baria izay omby ihany koa ary mino sy manantena nametrahantsika an'izao tontolo zao dia marika vita malagasy. Ny atanatohatra ataotsika dia anankitelo. Ny voalohany dia ny fametrahana aloha ny usine de montage zany hoe ny motera sy ny akora dia araka lazaiko teo misy ny avy any Allemagne, misy ny avy any Chine fa dia eto Madagasikara no anambarana an'izy ireo zany hoe apetratsika amin'ity taonty ny usine de montage. Ny faharoa dia manarakarak'izay ny fametrahana ny toeram-pivarotana ahafahan'ny malagasy manjifa ahafahan'ny zao tontolo zao manjifa. Fa ao anatin'ny telo taona ho avy kosa dia ny tanjona apetratsika dia apetraka eto Madagasikara ny usine de fabrication zany hoe 10% isan-jato ny zavatra rehetrarehetra ilaina dia atao eto Madagasikara avokoa. Miara-miasa amin'ny avy any ivelantsika fa ny malagasy kosa no isahana sy fitatana amin'ny ankapobeny ny fitantanana sy ny fifandrandrina ary indrindra no actionnaire majoritaire ao anatin'izay orinasa ho apetratsika eto amin'ny firenena. Efa fantatsika ary efa hitatsika fa manana ny fahaiza-manao ny malagasy na zany aza dia ampitomboana ihany koa ny famahaiza-manao n'izy ireo. Noho izany dia maro ireo ingénieur efa mifampiresaka amintsika ankehitriny izay misy ny designer amin'ireo mpanamboatra fiara malaza any ivelany efa mifampiresaka amintsika rehefa vonona miara-miasa sy miody eto an-tanindrazana. Ny polisy-pirenena no efa nahazo voalohany ny moto vokarin'ny Gasikara. Androany no nanolora ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny polisy-pirenena izany.
Miisa zato ireo moto novokary ny orinasa gasikara manokana ho an'ny polisy pirenena malagasy. Nambaran'ny ministry ny filaminana anatiny fa ampiasaina mandritry ny matso ny 20 jona izy ireo. Ny fanomezana azy ny polisy pirenena androany moa zany dia isan'ireo fafanentanana nataon'ny filoham-pirenena sy andriamatoa premier ministre tamin'ny famolavolana ny loi de finance izay ataontsika. Koa isorana be da be fitondra fanjakana satria hery lehibe ho anay ary mamporisika anay hanatanteraka ny asa amin'ny atsakasy andavany amin'ny fametrahana fandriampahalemana maritra eto Madagasikara ny fanomezana azy androany. Raha ny totaly ny androany aloha zany dia 100 no namena ny polisy pirenena. Ary hitatsika amin'ny défilé amin'ny fankalazana fahimpolo taona fahaleovan-tena amin'ny 20 jona ireo fitaovan'ireo. Ny manaraka an'izay dia mbola maro koa ny fitaovana izay fampiasaina soaranto polisy pirenena amin'ny fotoana io. Amin'izao fa 20 taona ny fahaleovan-tena pirenena fanamby apetraky ny fitondram-panjakana ny ananan'ny Madagasikara fahaleovan-tena eo amin'ny lafiny rehetra. Anisan'izany ny famokarana ireo fitaovana ilain'ny malagasy. Ankoatra ny fametrahana ny orinasa fanamboarana fiara sy moto gasikara dia apetraka mialohan'ny faran'ny taona 2020 ny orinasa fanamboarana simenitra. Eo ihany koa ny ezaka ahafahana manatratra ny fahavitantena ara-tsakafo. Mbola ao anatin'izay Covid-19 izay hatrany ilaina ny fampitomboana ny fitiliana ny Covid-19 hoy ny solombavam-bahoaka ny Betafo ny dokotera fiarovana Lovanirina Celestin tombony lehibe araka izany ny fisian'ny laboratoire LA2M vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Zava-dehibe ho an'ny fifehezana ny valanaretina Covid-19 ny fisian'ny toeram-pitiliana LA2M izay nahafahana mahazo fitiliana arivo isan'andro. Hoy Dr Fiarovana Lovanirina Celestin, solombavam-bahoaka voafito Betafo no sady kambana amin'ny voamierany fahasalamana eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Nambaran'ity parlemantera ity, ankoatra io dia ilaina ny fampitomboana ny fitiliana noho ny Covid-19 izay efa hita amin'ny komina Ambanivohitra. Sorana lehibe ny fisian'ilay laboratoire LA2M izay ahafahantsika mifehy manao an'ilay test mahavita arivo isan'andro miampy an'ireo efa teo aloha. Zany dia ahafahantsika mamehy an'ilay cas contact de tracing zany hoe ty misy olona anankiray vo dia misy zay rehetra mifampikasoka aminy zany dia azontsika atao anatin'izay. Tsy miandry ela nefa le izy fa ao anatin'ny 24 heures tsika dia afaka mahazo vokatra hatrany amin'ny arivo tsika amin'izay fotoana izay. Dikan'izay tsy misy tsony la loza mitatao toy ny misy effet mantsy hoe effet iceberg kelikely misy eo ty ambony fa lay vongan-drano mandringeza be ao afara inona dikan'izay vitsivitsy ny hita nefa mety misy betsaka no mitondra azy. Ankehitriny afaka zay tebitebitsika zay fa zay rehetra misy risque zany dia azo atao avy hatrany manao ny testany ary azo tracena tokoa izy daholo no olona mety mitondra an'ilay valanaretina avy alalan'izay fifampikasoana zay. Ankoatr'izay dia anisan'ny sosokevitra nentin'ny solombavam-bahoaka Dr Fiarovana Lovanirina ny tokony anamafisana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mba ahafahana miady amin'ny valanaretina Covid-19 ary aretina samihafa. Iteraka asa maro ho an'ny teratany malagasy ary hitondra tombony ho an'ny toe-karena malagasy ny fisian'ny orinasa fanamboarana fiara eto amintsika araka ny fanazavana nomeny ny ministry ny indostria vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Iteraka asa maro ary hitondra tombony ho an'ny toe-karena malagasy ny fisian'ny orinasa gasikara amin'ny dingana fametrahana uzinina fanambarana fiara sy moto izay heverina totosaina amin'ny faran'ny taona 2020 ohatra dia asa mivantana anjatony no omen'ny orinasa malagasy mpanao fiara gasikara araka ny fanazavan'ny ministry ny indostria ny varotra sy ny asa tanana. Tsy mbola nilaza kosa izy ny fampiasam-bola ao anatin'ny orinasa gasikara. Rehefa tonga ny fotoana melabelanantsika ny plan d'affaires izay indostria ho atsangana zay dia anaovantsika fifampidiniana mazava tsara momba an'izay. Amin'izao fotoana izao ahitana enina roa tenenina andriamatoa teo ngamba ny mazava tsara ny antanatohatra anankitelo ametrahantsika n'izany indostria zany. Ny indostrie automobile dia indostrie mavesatra izany hoe indostrie lourde zavatra tsy mipetrapetraka ohatran'izao fotsiny zany fa mila fa metrahana n'izay paikady zay ary le paikady efa nazava tsara teo hoe voalohany aloha
matetika ianao an'izay assemblage zay ny tanjontsika voalohany ny faharoa dia ny manamboatra mihitsy izay le pièce anaovana anazy zay eto Madagasikara ary ny fahatelo dia ny tranobe fampiratiana zany anasehoanantsika vahoaka malagasy ahafahantsika ihany koa mijery misitraka manjifa izany vokatra vita malagasy izany. Usine de montage alohan'ny farany taona dia efa tokony hipetraka eto amintsika amin'izay le izy izay ny vina amin'ny fametrahana anazy efa anaty fotoana antsika izany fametrahana. Arak'izany dia hitondra ainga vao ny toe-karena ny fisian'ny Gasikar izay orinasa malagasy mpamokatra fiara sy moto izay anomboka amokatra eto amintsika tsy ho ela. Nolanin'ireo solombavambahoaka misa 450 ny vory-teny amin'ny CCI Vato androany ny volavolan-dalàna laharana aotraotra sivy tsipika 24 momba ny lalàna mifeny teti-bolam-panjakana nasipantiana ho an'ny taona 24 vola ravoavy sy tsiry rakotoarsoatra. Nolanin'ireo solombavambahoaka miisa 450 ny vory-teny amin'ny CCI Vato androany ny volavolan-dalàna laharana aotraotra sivy tsipika 24 momba ny lalàna mifeny teti-bolam-panjakana nasipantiana taona 24 teti-bolam-panjakana izay natao mifanitsy amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena noho ny ameana ara-pahasalamana. Amin'ny ankapobeny dia nahita-pienana 2,930 miliara ariary ny fidiran'ny volam-panjakana ka ny fampidiran-ketra sy fahatseranana no voakasika indrindra tamin'izany. Na dia izany aza dia nisy ny fanampiana araboly izay mitetina 7,700 miliara ariary ny teti-bola lasitra ary lasa 2,930 miliara ariary izany ao anatin'ny teti-bolam-panjakana nasipantiana. Nisy ireo fanavoazana samihafa entina mikasika ny hetra. Nahita fepetra vaovao ihany koa ny mikasika ny IRSA. Azo oneran'ny tahiry-bolam-panjakana ny volana aloha be loatra na ny ataontsika hoe trop perçu. Raha tonga tsy misy intsony ny fanafahana manala izany amin'ny fanambaran-ketra araky ny vanim-potoana rehefa vao mariny ao amin'ny sampanjaharaha misahana ny hetra ny fisiany. Raha 5,5 isan-jato no tanjona amin'ny fitombon'ny arikarena faobe tao amin'ny teti-bolam-panjakana 24 dia tsy ho tratra izany noho ny krizy ara-pahasalamana misy manerana an'izao tontolo izao. Vinavinaina idiny any amin'ny 4,9 isan-jato izany amin'ny ity volavolan-dalàna laharana aotraotra sivy tsipika 24 momba ny lalàna mifeny fitantanam-bolam-panjakana. Taorian'ny ny fandanian'ny solombavambahoaka ny teti-bolam-panjakana asipantiana 24 andrasana ny fanapahan-kevitry ny eo anivon'ny anteneran-dolona. Miantso fiarametany malagasy amin'ny fampandrosoana ny governoran'ny faritry Sofia ny jeneraly Lilson René de Roland nambarany fa maro ny ezaka tanterahan'ny fitondrana ho amin'ny fampandrosoana eny ifotony sy entina hampandrosoana ny toe-karena anandratana ny vokatra vita malagasy. Tena ny vonina ny tondra ny firenena président Andry Rajoelina satria tsy misy zay tsy miteny fa ny fampiangana ny toe-karena dia ny fanorenana sy ny fampandrosoana avy any fotony ka iarahantsika mahita amin'izao fotoana zao fa betsaka ny entina hanamarinana zay raha tsy teny afa-tsy ny resaka fampianarana hatsangana eraky ny faritra ny université goavana manara-penitra mba hampiroborobo avy any fotony resaka fampianarana ary sorana mafolom-pirenena fa agnisan'ny mahazo an'izay ny faritra ny Sofia. Hitantsika koa fa resaka fahasalamana dia miorina eraky ny distrika maro ary hahenika ny distrika rehetra eto Madagasikara izany atao hoe hôpital manara-penitra. Ny région de la Sofia atsika miteny zao distrika 7 anankitelo efa mitsangana ary efa ho vita amin'ny titonty. Betsaka tanora eto Madagasikara mikianja zay hitantsika ny fotodrafitrasa zay tsy zarizary taloha dia fa nampanantegna izy tamin'ireny propagande reny fa hasina kianja manara-penitra. Région de la Sofia nresahako eto distrika 7 région de la Sofia distrika 4 be zao no efa mitsangana ary ho vita amin'ity taon'ity ny kianja manara-penitra ary mbola hiampiray zany analalava amin'ny atomboka amin'ity taona ity. Zay tsy tsaritsaritra zay horesahana sika rehetrarehetra samy manana ny toerana zay fiaviantsika fa
folo taona 20 taona 30 taona taloha rehefa mody atsika dia niteo ihany niteo fa amin'izao fotoana zao sahiko eto no miteny fa iova tanteraka ny zavatra hitantsika rehefa mandeha any amin'ny faritra any sika rehetrarehetra hahita zany hôpitaly manara-penitra zany hahita zany kianja manara-penitra zany hahita zany université manara-penitra zany miampy ny zavatra zay tsy mbola fahita aty amin'ny faritry ny Afrika io fanaovana fiara io fanorenana ny toerana fanaovana fanafody itsabona ny voaka malagasy ny teny zay nataony filoha dia zay ny hitako fa manamarika tanteraka ny zavatra ho ataony hoe hanondrana vetsika sa hanafatra dia ny valiny teniny moa dia hoe aleo eto Madagasikara dolo no atao ny zavatra rehetra dia hanondrana atsika ny jus de fruits alaiko hatreto hitantsika eny amin'ny supermarché reny fa mbola misy mitondra marika avy amin'ny toerana misy désert zany hoe sahala amin'ny Egypte nefa atsika manana fruit fa hatramin'izay ka toetsena ohatran'izay zany no hitondrana ny firenentsika hamokatra ny vita malagasy hanondrana atsika fa tsy hanafatra. Fiara-pitatotra amina zotra nasionaly nitondra olona misa 20 voasakan'ny zandary teo Akazobe vola sandoka retapitrisa mahery trateaka ny zandary tao Anjomara Martina ireo indray no isan'ny vaovao misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany. Omaly ariva tokony tamin'ny 5 ora dia sarin'ny zandary nanao sakana ara-pahasalamana tao Ankazobe ny fiara-pitatotra zotra nasionaly iray nitondra olona misa 20 avy aty Antananarivo mikasa ho an'ny Antsohihy. Rehefa notoliana ny taratasy dia voalaza fa ody any Antsohihy avy nandevina taty Antananarivo izy ireo toy izay koa ny nambaran'ny mpamily. Hita sy tsikatra nefa feno kosoka ny soratra. No amarinina ara-antso tamin'ireo mpitantana ny CCO izany dia nilaza reto farany fa laharana fahazoan-dalana ho an'ny Mersetsoska hitondra marary no mifandraika amin'io laharana io. Manontaniana ihany koa ireo mpandeha dia samy nilaza fa tsy nisy findona-pahoriana fa ho an'ny Antsohihy toy ny mpandeha tsotra ary tsy misoratra ao anaty fahazoan-dalana ny anaran'izy ireo. Nogazana ny fiara no tanana atao andromaso amin'ny famitorana ny mpamily sy ny mpanampy azy. Fantatra fa misy mpanera amin'ny seranana Kianjamakihy eny Andotapenaka manome io fahazoan-dalana sandoka io. Vola sandoka mitetina 2 alina sy 1 hetsy sy 1 tapitrisa ariary no tratekin'ny zandary avy eo amin'ny topoparitry ny zandarmeriam-pirenena ao Morafeny Mandoto tamin'ny 9 Jolay iray tao Anjomara Martina Mandoto Antsirabe ihany ny 13 Jona lasa teo. Angom-baovao azo avy amin'ny tamin'olona tsara sitrapo no nainoana fa dia misy lehilahy iray manana lela vola sandoka 2 alina ariary ao an-tanany voalaza etsy ambony. Nidina tany an-toerana avy hatrany ro zandary nizaha izany ka sarina tokoa ilay olon-dratsy ary dia nentina avy hatrany teny amin'ny toby. Araka ny lalana velona moa dia savaina aloha ny fitafy eny ankodiny mialohan'ny famitorana. Nandritra izany fisavana izany no nahasarona lela vola sandoka ariary 2 alina misy 550 hafa tao am-paosiny. Araka ny fantatra dia olona mipetraka sy avy any Dabolava Miandrivazo ity olona ity. Lehilahy 20 taona sy vehivavy 30 taona nikasa hanondrana lavanilina maitso no voasambotr'ny polisy tao Manakara ny 12 Jona lasa teo. Omaly no natolotra ny fitsarana tany an-toerana ireto olona roa ireto. Sampandraran'ny polisy misa 30 no nahazo fiofanana mahakasika indrindra ny fomba fanaovana fanadihadiana ireo olona tao famitorana. Ny tanjon'ny fiofanana dia mba hanajan'ny polisy ny zon'olombelona mandritra ny fahampitorana ataony, anisan'izany ny fahampafantarana ny zon'ilay olona atao fanadihadiana. Jiolahy miisa 3 no maty voatifitry ny mpitandron'ny filaminana zakelika fahaefatra sy ny CSP2 Marimasay io tolakandro io no nisehoany zany asan-jiolahy izany rehefa nahazo avao tamin'ny olona tsara sitrapo ny mpitandron'ny filaminana fa misy jiolahy mikonikonina fanafiana amina mpandraharaha iray eny Analamahitsy dia nidina avy hatrany teny an-toerana ny mpitandron'ny filaminana. Raha vatany vao tonga teny an-toerana nefa ny mpitandron'ny filaminana dia nitifitra avy hatrany ireo jiolahy tsy nitsitsitsy azy ireo ihany koa ny mpitandron'ny filaminana ka namaly tifitra lavy teo no eo ny jiolahy 3 lahy ny iray kosa
tafaporitsaka araka ny vaovao azo teny antoerana dia nanana basy Kalaknikov ireto jiolahy ireto. Mbola vaovao eo anivon'izay tranga ampiaramonina izay ihany olona manodidina ny 2,000 no tsy manan-kelofana eny Antotapenaka. Voalohany vokatry ny dorehitra mena ny lanitra teny Antotapenaka voalohany no malotolakandro, ny joalajoala ny afo, trano manodidina ny 300 tafo eo no otootony afo. Ka tena raha izao nge fandeha andreo tanàna ray manontolo reo raza daholo. Jereo very fanambola velo ireo mponina eto, tsy nisy horaisina intsony afa-tsy ny lamba teny ankoditra sisa. Rava tanteraka ny tanàna, lavenina sisa tavela. Nanahoana ny fahitanao an'ilay zavatra niseho omaly aloha? Fa nyrehatra be le afo teo amin'ny tamin'ny efatra sasany teo mbola masarasa. Tsy maty izy raha tsy tamin'ny 7. Amin'ny 7 alina? Amin'ny 7 alina izy, amin'ny 7 sasany vao maty. Raha fahafantaranareo azy avaiza ny miangan'ny afo? Zany miangan'ny afo aloha zao tsy fantatra mihitsy. Ianao ve teto toerana tamin'ny fotoana hoe ny rehetan'isa mbola tany ampandehanana? Fa teto toerantsika fa tsy hoe anava izy efa nyrehatra nitatsika. Dia raha hoan'ny tamin'ny tranonao manokana inona mbola azona votana tao anatiny? Tsisy azona votana intsony le izy. Mpanararotra koa ny tena be da be amin'le anina. Mpanararotra hoe ahoana? Manararotra tsy mamonjy vono zareo manararotra fotsiny ny ataony. Mangalatra. Ny tranonao zao taiza? Eto amin'ity joropo eto ity. Firy mianaka nareo no mipetraka ao? Enina mianaka. Manahoana ny fahitanao ny zavatra nisy maly nanomboka tamin'ny firy dia ohatrany ahoana ny iainanareo an'ilay izy? Zany raha vavy niasa tamin'ny maly dia mipetrapetraka kelikely dia misy mainy trano teo ampovoany teo dia mbola tsy anona tsara aloha le izy. Dia izay no nahatonga tsy hainay aloha izay nahatongavan'ilay afo e. Dia raha tao tokantranonao manokana inona ny zavatra mbola hoe mbola nisy azo niraisina ve sa? Tsisy azo niraisina intsony na ray arany. Zany? Dia ahoana zany zao nitohy amin'ny fiainana? Nitohy amin'ny fiainana tsisy teo fa mba mangataka fanampiana amin'ny avy amin'ny filoza ity. Anty zany nisy ahy tamin'izany nanomboka tamin'ny 2016 niaty tamin'izy nareo? Misy olona miteny tompony zany? Misy miteny tompony zany ty. Nefany tamin'izany vao nano misy ndrano miorina kely teto. Raha tena hoe tompony maro zany izy marina hoe tompony izy tokony tonga izany le tany azy altarinareo le trano. Zay moa ny diva mivahoaka tamin'ity. Hoe manino ary tsy anakirosokolo le trano vao tonga le tompony. Fa miandro be da be le ana dia zay nahatonga le ady. Ny ady moa amin'izao mandeha any amin'ny tribunal ny ady. Dia inona ny hafarany zany zao? Ny hafarany zao mbola nijanona teo satria tamin'ny 2011 ny farany ady tamin'iny tamin'ny 2011. 2011 zany ny fitsarana tany dia nijanona le izy dia hoe resy zany tato amin'ny tribunal hoe resy. Dia nefa le mponina teto zany nangataka hoe fitsarana ambony dia mijanona hatreo moa le resaka. Tsy fantatra mazava ny tena ny andohan'ny afo fa samy manana ny filazany ireo mponina tetỳ an-toerana. Ity rangahy ity dia nitantara fa ny trano izay nifanila-bodirindrina taminy no niangan'ny afo. Efa nandeha le afo dia efa nitenenina io rangahy io hoe io anikoso io fa inona nandrahoana? Anikoso dia efa nitenenina azy zay tamin'ny 20. Dia mbola nanao be fa vetivety fotsiny aho izy fa andeha hivavaka vetivety. Dia niverindray mandehandray tao an-trano. Efa niverindray mandehandray tao an-trano dia nanasa kiraro. Dia mbola tsisy ninona aloha teo e. Dia lasa indray nakany an-tsena dia rehefa avy any an-tsena indray dia niverindray mandehandray. Tokony tamin'ny firy zany? Teo amin'ny tamin'ny 2. Tamin'ny 2 zany ny fiverinako fanondroana. Dia fa tsy dia nisy olona intsony teto tanàna. Satria ninona zany ny tranoko mifanila-kely akaiky anazy zao io. Dia efa avy eo indray fa tonga tany an-tsena dia nisy afo nidonaka be amin'izay tao. Rehefa nisy afo nidonaka be amin'izay tao za zany tonga dia porofoka hoe avao ny afo e. Nanano sarotra ireo mpamonjy voina ihany koa no tonga tetỳ amin'ny toerana noho ny elakelan-trano tery dia tery. Mpiompy kisoa sy akoho amam-borona ary mpivarotra no asa mandrarahan'ny mponina mipetraka eto amin'ity toerana ity. Raha vatao anatin'ny indray mpimasy ny fiariana rehetra hatramin'izay orana ary velo.
trano boriky ny azy saingy voakasiky ny afo kosa tamin'ity aitrano ity misy fanadidina iray ity mahakasika any Ranarivelo. Foana tao anatin'ny indray mpimaso ny hoavin'ny ankohonako Ranarivelo izay efa mipetraka teto amin'ity toerana ity nandritra ny taona maro. Trano boriky ny azy saingy isan'ny voarain'ny hafa kila avokoa ny entana rehetra tao anatiny. Tena zao dia tena tsisy azon'ny raisina tsony. Inona le tao, inona le tavela ohatra? Subwoofer, resaka télé, radio, vola. Ohatrinona zao vola mety 3 millions zao aloha tena vola mahitato. Resaka firavarava ty nareo hoe tsy tia toerana tamin'ny fotoanany za zany hitanao le miasa dia amin'ny hariva dia efa miasa tonga dia mavalatra tana ny tany efa may. Firy mianaka nareo zao mipetraka? Efatra zanako anankiroa. Tsisy azo ho an'ny ity raim-pianakaviana iray ity kosa dia simba noho ny fikoropahana teo am-pangoronana ireo sisa tsy may na izany azy rava ihany koa ny tranony. Tena tsy naharay ninina mihitsy. Tsy naharay. Fa nareo ve tatao trano ihany tamin'ny fotoana nisehon'ny hafa sa hoe? Teto ihany zay. Raha ny fahalalanao azy avy aiza ny aingan'ny hafa? Avany anatinatiny ihany aloha le hafa. Araka ny fitantaran'ireo mponina toerana dia efa faninefany amin'izao no nyrehatra ity tanàna ity. Omaly alina ihany dia efa nidina teny amin'ny 70 hektara ny be ny tanàna anaina Andretsotoaina nijery akaiky ny fahavoazan'ireo mponina vokatry ity aitrano ity mitatitra ny vaovao Lova Ramanantso. Tonga nakahery Trabona vokatry ny aitrano tranga teny 67 hektara Omaly 13 jona 2024 ny be ny tanàna n'Antananarivo renivohitra Andriamatoa na eny Andretsotoaina sy ireo manam-pahefana maro samihafa izay niaraka taminy. Fantatra nandritra ny fotoana fa nisaotra ireo mpamonjy vona izay nanao ny ainy tsy ho zavatra nitondra ny ezaka rehetra ifezana ny afo ny tenany. Nampanantena ihany koa ny be ny tanàna fa andrainy andraiky ny sampandrarany kaomina Antananarivo renivohitra ka hitondra fanampiana ho an'ireo Traboina mba hahafahan'izy ireo miarina miandalana manoloana izao vona niaritra tamin'izy ireo zao. Ny antson'ny mponina Antananarivo mba ho mailo sy hitandrona trany amin'ny loza indrindra amin'izao akatoky ny fety zao ihany koa ny be ny tanàna nandritra ny fidina ny teny 67 hektara. Vaovao eo anivon'ny mpanolontsaina ny tanàna Antananarivo zava-dehibe mitapaka atao anatin'ny fivorian'ireo mpanolontsaina ny tanàna izay ny farana Omaly ny fidiran'ny komina Antananarivo ao anatin'ny IPAM no tena isan'ny vaovao lehibe nisongadina nandritra izay 10 andro nanatanterahana izy ireo ny fivoriana ara-potoana izay. Ny farana Omaly ny fivoriana ara-potoana ho an'ireo mpanolontsaina ny tanàna Antananarivo rehefa naharitra 10 andro ny fivoriana. Isan'ny zava-dehibe tapaka nandritra ity fivoriana ity ny fidiran'ny tanàna Antananarivo ao anatin'ny IPAM. Nisy délibération anankidimy zany nolany tao dia ny compte administratif 2019 ny compte additionnel 2020 dia ny fidirantsika tamin'ny IPAM dia koa le fanaovana stel ery amin'ny Akorondrano dia heritaona ny tanamaro. Dia misy koa ny fanitsina ny organigramme ny direction maromaro zany hoe lany daholo zany ireo délibération izay nitonianay sy nitapahanay nandrisan'izay fotoan'izay. Teny efa IPAM zany dia zava-dehibe ho antsika ny idirana amin'io satria ny manodidina ny renivohitra Antananarivo efa tafiditra anatin'ilay IPAM daholo dia itsika renivohitra Antananarivo ilay no nagagana tsy natafiditra satria tsy lany tamin'ny fotoan'androny ny idirantsika atao anatin'ilay izy. Non, eo hoe inona moa zany tombotsoa fiarah-miasa dia fiarahana mientana miaraka amin'ny blao inona moa zany commune manodidina antsika miaraka amintsika amin'ny fampandrosoana ny tanàna, fampandrosoana tanàna miaraka.
tonga ny atrika ity fitaoam-pamaranana ity fivoriana ara-potoana ity andriamato nainandretsytoaina be ny tanàna Antananarivo nambarany nandritra ny fandraisan'ny fitenenana fa mirosatra any amin'ny fanatsarana sy ny fandaminana ny tanàna ny commune taky firaisan-kina sy fiara-metana amin'ny rehetra izany hoy izy. Nidinika nandritra ny roa andro teto Antananarivo ny avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy sy ny mpitantana ny faritra arovana manerana ny Madagasikara ny 2020 sy ny 2020 jona nisy ny fehi-kevitra nivoaka tao anatin'izany dinika izany mitatitra indrindra izay vaovao izay ny namana vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Ny fanarahany bizaika rehetra nandritry ny roa andro nivoriana tetsy Ambatobe fa tsy maintsy apetraka ny fiarah-miasa amin'ny sehatra rehetra voakasiky ny tontolo iainana. Jerena manomboka izao ny tombony ara-toekarena etin'ny faritra arovana ho an'ny firenena ankoatry ny sehatry ny fizahantany. Ankoatry ny fiarovana dia ho jerena manokana koa ny tombony ara-tsosialy azon'ny malagasy ary indrindra ny olona miaina manodidina azy ireny. Rehefa fahatongavana sao anatin'izay roa andro izay be dia be ny zavatra voalaza teto fantatsika zany zao hoe makaiza ny lalakale dia mizotra mankany amin'izay zany tsika ny faniriana atao ministeran'ny tontolo iainana dia tena hoe isin'ny ohatran'izao systématiquement tokony atao indroa isan-taona satria zava-dehibe ny fihaonana toy izao araka tenin'ny déjà ny MNPT hoe na ho anareo samy mpitantana ny alarovana ilay fizarana traikefa sy ny sisa. Eo ihany koa ilay multi-acteur azadiny fa ny resaka olana amin'ny ara-tontolo iainana dia problème complexe. Anatina complexité zany ny cadre esantsika tsy critère ray fotsiny ohatrany hoe sasany raha banquier tsika dia tsotra be hoe ny aspect financier ihany no jerena. Fa tiantsika ity complexe satria sady misy ny zava-mananaina, misy ny biby, misy ny olombelona, misy ny ara-tsosialy sy ny sisa sy ny sisa. Ny attente sociale dia ambony be ihany koa ary marina ilay voalaza teo hoe indraindray ministeran'ny tontolo iainana dia sady ministeran'ny fambolena, ny fiompiana, ny fanabeazana sy ny sisa sy ny sisa. Miampy ihany koa indraindray rehefa fasan'ny rémigration reny tsika dia olona no se déplacer, zany hoe olana fiarahamonina dia aty amin'ny tontolo iainana no mitotona. Dia izay ihany koa ny mahatsara hoe ny réponse atsika koa dia réponse dans un contexte complexe. Zany hoe tsy misy réponse simple face à un problème complexe fa tsy maintsy logique la complexité zay ny tonga antsika anazy. Ary amin'ilay tena écouté hoe multi-indicateur, tsy ny indicateur de conservation fotsiny ihany fa hoe ny taux de déforestation anay ambany lavitra noho ny nationale donc io tsy zay le izy fa tsy maintsy mijery hoe nanahoana ny impact am-pony, nanahoana ny ara-tsosialy. Ny tsy fandriampahalemana no anisan'ny sakana lehibe amin'ny fiarovana ny arena voajanahary eto amintsika raha nitaritra nataon'ireo mpitantana ny faritra arovana. Izany indrindra no nametrahany ministeran'ny tontolo iainana ny fifandraisana sy ny fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena momba ny fiarovana ireo ala arovana ireo. Torak'izany ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fitsarana ary nahafahana nanamafy ny fepetra fiarovana ny valan-javaboary. Mariana fa sambany tao anatin'ny 3 taona nametrahana ireo faritra arovana ireo teto Madagasikara no nisy fionana niarahan'ny ministera piay sy ireo mpitantana ny faritra arovana rehetra. Ny toana izay tsy izy ny famovozana androany vokatry ny fanapahan-dalana amin'ny fidirana Maketsy Analakely saika ny menomenona avokoa ireo ankamaroan'ny mpamily fiara atamin'ity androany ity. Lova Ramanatsosi Mamy Rasamoely. Ny toana izay tsy izy ny fifamoivozana androany hita amin'ireo faritra maro teto an-drenivohitra noho nisy fikarakarana ny matso izay manamarika ny fahazoan'ny Madagasikara ny fahaleovantenany tokoa dia notapahana ny lalana miazo ny avotanana toy Analakely sy ny manodidina izay isan'ireo arabe be mpampiasa indrindra eto an-drenivohitra. Voatery ireo mpanamory fiara marobe nitady lalakafa ganiodina tamin'ireo arabe manodidina manoloana izay fepetra ny raisin'ny commune Antananarivo renivohitra zay. Niteraka fahasahiranana tamin'ireo mpampiasa arabe tokoa izany fepetra fanapahan-dalana izany. Isan'ireo nizaka izany fahasaranana izany ny sehatry ny fitanterana toy ireo mpanamory fiarakaretsaka. Tena enjana be ilay embouteillage. Fotoana tokony vitana course route telo zany ray ara mbola tsy vita. Maro ireo mpanamory fiara
nitaraina noho ny famoahana vola fanampiny ny vidianana solika noho izay fitoanany fifamoivozana izay. Mbola hitorapitso sy rafakapitso anefa zany fikatonan-dalana zany. Efa nilaza kosa ny commune Antananarivo renivohitra fa amin'ny sabotsy 7 Jona ho avy zao vao hivoerina hisokatra indray ireo lalana eny Analakely sy ny manodidina. Aretintsika mamarina ny vaovao amin'ny ity hariva ity dia ny vaovao ny fanatanjahantena ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Andriamatoa Victor Andriano ny filoha-hevitra voalohany eo anivon'ny FMF no nitendreny Andriamatoa Arzaka Rabekotoraolona isy olo-toerana azy amin'ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny Fédération baolina kitra amin'ny tsy mahita toerana azy. Fanadihadiana avy hatrany. Notendren'Andriamatoa Arzaka Rabekotoraolona filohan'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra isy olo-toerana azy amin'ny fitantanana ny Fédération Malagasy eto Madagasikara Andriamatoa Victorien Andrianony filoha-hevitra voalohany eo anivon'ny Fédération. Andraikitra ho sahan'ny ity filoha-mpisolo-toerana ity ny antanteraka ireo fampandehanan-draharaha eo anivon'ny FMF. Tsy afaka andray fanapa-kevitra goavany mahakasika ny Fédération kosa nefa izany filoha-mpisolo-toerana izany indrindra eo anivon'ny Confédération Africaine ny baolina kitra na ny CAF sy ny Fédération iraisam-pirenena na ny FIFA. Mbola tantarany toeraka izany ny fitantanana eo anivon'ny FMF satria dia tsy miray hevitra amin'izao fanapa-kevitra izao ireo komity mpanantanteraka miisa 7 eo anivon'ny FMF. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompolasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma mandram-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana eo tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao isaorana ihany koa namana teknisianina nanatosa ny vaovao sy ireo namana rehetra ampanao gazety dia manome fotoananao indray ary ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.